Molotra ny arahaba tompoko raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia saika maina tanteraka mihitsy aloha manerana amin'ny Madagasikara afa-tsy ny tany amin'ny manodidina ny faritra Ambatsoa ihany no sembanandrahona nentina rahana aherikerika manifina orana malefaka izay indraindray. Raha mamaritra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy dia fandalovana misesisesy rindrin-drahona na ilay antsoina hoe front ao atsimon'ny Madagasikara ao izay amevahana kokoa ny fisina zavona maraina ho an'ny afovoantany iray manontolo ny ilany andrefana ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanany amin'ny Madagasikara. Mety atevon'izay zavon'izay indraindray amin'ny faritra sasany izay indrindra no isarihana ny saintsika rehetra indrindra ireo mpampiasa lalana mba hitandrina fatratra rehefa matevina ny zavona satria mety akaiky kokoa fahitana kasao sanatria hitera-doza. Raha mahakasika ny maripana indray dia mbola hitoetra hatrany aloha ny atsika ny alina sy ny voamaraina izany hoe hisy fidinany kely ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany. Maripana ambony kosa dia saika hisy fiakarany manerana ny Madagasikara izany hoe afana ihany zany aloha isika rehefa atoandro. Amin'ny toetry ny andro ho amin'ny rampitsy maraina raha jerena amin'ny antsipriany dia mety hisy orana tandrifin-drahona iserana ny voamaraina ny any amin'ny morotsiraka ny faritra Androy sy ny manodidina ny Ampanihy. Ny faritra hafa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny na ibahan-toerana kokoa ingaby masoandro aoriany ny zavona na azavotany voamaraina ho an'ny afovoantany iray manontolo ny ilany andrefana ny atotan'ny faritra atsimo ary any amin'ny ilany atsimo atsinanany amin'ny Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa indray dia somary iverina andrahona aloha ny any amin'ny faritra avaratry ny nosy iny izany any Diana, Sofia, Sava, Ambatsoa ary Analanjorofo. Ny faritra hafa moa dia afaka manararoatra tsara mihitsy amin'ny fisin'ny masoandro mibalika. Raha ny vinan'ny maripana araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia mety hisy fidinany kely maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany izany mety ho tafidina hatramin'ny 4 degré zao izay any Vakinankaratra, 7 degré ho an'ny Analamanga ary 7 degré kosa ho an'ny Fianarantsoa. Maripana ambony indrindra hisy fiakarana manerana ny nosy izany hoe afana zany aloha rehefa atoandro mety ho tafakatra hatramin'ny 4 degré zao ho an'ny afovoantany. Maripana ho amin'ny morotsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 9 hatramin'ny 20 degré raha toka eo amin'ny 5 hatramin'ny 4 degré kosa ho an'ny morotsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa manodidina eo amin'ny 5 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Sofia sy Betsiboka. Vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia ho maina tanteraka mihitsy aloha manerana amin'ny Madagasikara aorian'ny ny zavona na azavotany voamaraina ho an'ny afovoantany ny ilany andrefana ny faritra atsimo iray manontolo ary ny morotsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanany amin'ny Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa manodidina eo amin'ny 3 hatramin'ny 20 degré ho an'ny faritra anatiny, 9 hatramin'ny 20 degré ho an'ny morotsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 13 degré kosa ho an'ny morotsiraka andrefana. Mananika 13 degré ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefany Madagasikara iny mety ho tafakatra 13 degré aza moa izay indraindray any Mahevatanana. Vinan'ny toetry ny andro amin'ny talata ary no amaranantsika sahady dia mbola azo vahana hatrany aloha ny zavona mety atevina mihitsy aza moa izay indraindray ho an'ny afovoantany iray manontolo sy any amin'ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanany Madagasikara iny. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia ho somary ho sembanandrahona kely aza indraindray ny any amin'ny morotsiraka ny faritra Sava, Ambatsoa ary Analanjorofo. Vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina raha noharina ny alatsinainy fa eo amin'ny 5 hatramin'ny 20 degré ho an'ny afovoantany, 12 hatramin'ny 20 degré kosa ho an'ny morotsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 13 degré ho an'ny morotsiraka andrefana. Ho tafakatra 13 degré eo foana maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Betsiboka. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.